Faly miarahaba antsika hatrany ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo. Mahatratra ity talata fa 25 ny volana novambra taona 2025. Ato anatin'izao sakafom-panahy izao ary banjinantsika lohahevitra hatrany manao hoe mandrasa. Ho avy ny Tompo. Hivavaka isika ry havana. Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina ô, Andriamanitra Tomponay, Rainay mandrakizay Ianao ary faly ny fonay midera, mankalaza, manome voninahitra Anao noho ny fiarovanao sy ny fitantananao anay, ny fandrakofanao anay tamin'ny tanam-pahasoavanao ka mahatratra izao maraim-baovao izao indray izahay. Isaoranay Anao Andriamanitra ô, ny amin'ny fitahiana manana amby ampy arotsakao aminay, indrindra ny amin'ny fanomezanao ny Teninao, satria ilay Teninao aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Ary miatrika izao sakafom-panahy izao indray izahay, Tompo ô, satria manan-kambara aminay Ianao. Dia mitenena ry Jehovah Tompo fa mihaino Anao izay mpanomponao, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen. Eny ary havana, ny sakafom-panahintsika amin'ity anio ity dia araka izay hita ao amin'ny Jaona voalohany. Jaona voalohany toko faharoa ka ny andininy faha-24 mitsahatra amin'ny andininy faha-29. Jaona voalohany toko faharoa andininy faha-24 ka mitsahatra amin'ny andininy faha-29. Toy izao ny vakin'izany amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ny aminareo, dia izay efa renareo hatramin'ny voalohany no aoka hitoetra ao anatinareo. Raha mitoetra ao aminareo, ao anatinareo izay efa renareo hatramin'ny voalohany, dia hitoetra ao amin'ny Zanaka sy ny Ray kosa ianareo. Ary izao ny teny fikasana izay nataony tamintsika, dia ny fiainana mandrakizay. Izany zavatra izany no voasoratro taminareo ny amin'ny mamitaka anareo. Ary ny aminareo, dia ilay hosotra noraisinareo taminy no mitoetra ao aminareo, ka tsy mila ampianarin'olona ianareo, fa satria ny hosotra avy any aminy no mampianatra anareo ny zavatra rehetra, sady marina fa tsy lainga izany, dia tomoera ao aminy ianareo araka ny nampianarany anareo. Ary ankehitriny, anaka, tomoera ao aminy, mba hananantsika fahasahiana raha hiseho izy, ka tsy ho menatra eo anatrehany amin'ny fiaviany. Raha fantatrareo fa marina izy, dia fantatro fa izay rehetra manao ny marina no zanany naterany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Hanapaka ao am-ponareo anie ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo ny fiadanan'i Kristy. Amen. Jaona moa no manoratra ity epistily ity ary ho an'ny fiangonana izay niaritra fampianarana sandoka no anoratany an'izao epistily izao. Tao amin'ny tamin'ny androny manko dia nisy ny mpampianatra diso izay nanao hoe tsy mahatonga tena Tsy misy an'izany hoe fahatongavana nofo an'i Kristy izany, na le tenenina amin'ny teny frantsay hoe docétisme, tsy hisy an'izany hoe tonga nofo zany Kristy, ary tam'zany fotoana zany ihany koa no nilazany hoe aa tsy misy zany hoe fa tsy misy ny ota. Ary fantatr'i Jaona marimarina izany filazana izany, ary tonga izy tsy nijanona mihitsy nampianatra, nampita ny fampianaran'i Kristy ho amin'ny fiangonana mba hahatonga azy ireo tsy ho voafitaka. Ny ny teny hoe ary ato amin'ity moa izany tena miteny e, hoe tomoera, Tomoera, ilay teny hoe tomoera avy amin'ny teny grika hoe meno, dia hoe mijanona maharitra mifandray tsy tapaka. Ka ilay fototry ny fiandrasana an'i Kristy izany eto ilay hoe mitomoera aminy ianareo, tena hoe mila mitoetra ao amin'i Kristy, mila mijanona ao amin'i Kristy, mila maharitra ao amin'i Kristy, mila mifandray tsy tapaka ao amin'i Kristy. Ary izany ilazana hoe tomoera ao amin'ny tenin'i Kristy ianareo. Ny andininy faha-24 sy ny faha-25 no ilazana an'izany. Tomoera ao amin'i Kristy, na ao amin'ny tenin'i Kristy, izany hoe mijanona ao amin'ny tenin'i Kristy irery ihany, mitoera, mitomoera ao amin'ny tenin'i Kristy irery ihany. Ny foto-pinoana protestanta ry havana, izay nasongadin'i ry Lotera sy ry Jean Calvin dia misy hevitra tahaka izao, voalohany, Solis Christus na hoe Kristy irery ihany. Soli Scriptura na hoe Soratra Masina irery ihany. Soli Sola Soli gra Sola Gratia azafady, Sola Gratia na hoe fahasoavana irery ihany. Sola Fides na hoe ny finoana irery ihany. Soli Deo Gloria na hoe ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Ireo principe anaky dimy ireo no maha protestanta ny protestanta. Ary izany ihany koa no ampitoerin'ny soratra masina amintsika amin'izao fotoana izao. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ny maha protestanta ny protestanta dia tsy miankina amin'ny lovantsofina na ny amin'ny zavatra izay lazain'ny Papa Ray Masina. Ary izany filazan'ny Papa Ray Masina izany tamin'izany fotoana izany no nahatonga ny Lotera nanangana ilay atao hoe 95 thèses de Luther. Miverina ato isika ry havana, tomoera ao amin'ny tenin'i Kristy irery ihany, ary izay anie no lazain'ny Soratra Masina e, aoka hitoetra betsaka ao anatinareo ny tenin'i Kristy, ny fampianaran'i Kristy ry havana no fototry ny fiainana kristiana, ary izay rehefa mitoetra ao amin'ny tenin'i Kristy isika dia mitoetra ao amin'ny Ray sy ny Zanaka. Ary rehefa mitoetra ao amin'ny Ray sy ny Zanaka isika dia izay ilay lazaina teo hoe mahazo fiainana mandrakizay. Mamonjy antsika izany ry havana, izany hoe fitoerantsika, ny fitoeranao amin'ny tenin'i Kristy irery izay. Soli Sola scriptura azafady, sola scriptura zany hoe ny tenin'Andriamanitra irery ihany. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, meteza ianao hitoetra, hibanjina, tsy hiala amin'izany hoe tenin'Andriamanitra izany irery ihany. Fa ny faharoa, de zao hoe amin'ny andininy faha-26 sy ny faha-27 de zao hoe, ny Fanahy Masina no mitantana ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra, ny Fanahy Masina no mitantana ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra, ny Fanahy Masina no mitantana zany de hoe Fanahy Masina no manoro hevitra mba hahatonga ny olona tsy ho voafitaka. Ny Fanahy Masina izao no niteny tao anatin'i Jaona ka nahatonga anazy nanoratra an'izao epistily izao ho an'ny kristiana izay tratry ny voafitaky ny fampianarana sandoka izay milaza fa tsy misy an'izany fahotana izany e, aa Jesoa Kristy izany a tsy teny tonga nofo izany. Any amin'i Jaona any manko a, toko voalohany, Jaona fa tsy epistily a, Jaona toko voalohany andininy faha-12 miteny hoe ary ny teny dia tonga nofo ka nonina tamintsika ary hitanay ny voninahiny. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ny Fanahy Masina no manoro hevitra. Araka ny teny hoe Fanahy Masina dia io ilay atao hoe mpampatsiahy, mpanoro lalana, mpisolo vava. Parakletôs ny dikan'izay, ary izay ilay Fanahy Masina izay nefa no mitantana ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra. Ianao ilay zanak'Andriamanitra, rehefa manaiky ianao ho tantanin'ny Fanahy Masina, rehefa manaiky ianao hanjakan'ny Fanahy Masina, toloran'ny Fanahy Masina saina, torolalana, hevitra ny amin'ny fanarahanao ny Tenin'Andriamanitra. Ary ny fahatelo ry havana dia izao hoe, mitomoera amin'ny fahamarinana. Amin'ny andininy faha-28 sy ny faha-29 any ny iresahana an'izany, tomoera amin'ny fahamarinana. Ahoana moa izany hoe tomoera amin'ny fahamarinana izany? Aoka ianao hanana fahasahiana, aoka ianao sahy hijoro amin'ny marina izay, amin'ny marina manafaka anao tsy ho andevo. Mijoroa amin'ny marina, fa izay mijoro amin'ny marina, izay manao ny marina no tena zanak'Andriamanitra tokoa. Ny olona miandry ny Tompo dia mila mijoro, mila mitoetra ao anatin'ny fahamarinana hatrany. Ary raha mahatadidy nareo ny teny sitrapon'Andriamanitra tamin'ny lahady dia izao hoe, mifalia ianareo izay enjehina noho ny fanarahanareo an'Andriamanitra. Fa nareo kosa tsy mahazo mifaly kosa nareo izay manao ny ratsy. Hum! Zany anie le sakafo, inona moa le sitrapon'Andriamanitra nambara tamintsika tamin'ny lahady e. Ho anao zany, rehefa mijoro amin'ny fahamarinana ianao ka misy manenjika, mifalia. Rehefa mijoro amin'ny fahamarinana ianao kanefa misy mpanohitra, misy antikristy tonga manalokaloka anao, mampihemotra anao, mifalia ry havana fa misy, matoa misy manenjika anao de ny mpanenjika toujours derrière. Fa izao, mila manana fahasahiana sy mijoro amin'ny fahamarinana ianao. Rehefa mijoro amin'ny fahamarinana ianao de. De zay le teneniny ato amin'ny soratra masina amin'ny andininy faha-29 hoe zanany naterany. Ianao zany lay mijoro amin'ny fahamarinany de fantatrareo fa marina lay Andriamanitra ivavahanao. De ianao zany le tena zanak'Andriamanitra, tena naterany. Hivavaka isika ry havana. Misaotra anao zay ry Tompo Andriamanitra hoe fa Andriamanitra tia anay ianao ary miantso anay ianao mba hahatonga anay hitoetra ao aminao irery ihany, amin'ny teninao Kristy, hitoetra amin'ny fahamarinana hatrany, fa rehefa mitoetra amin'ny fahamarinana izahay, mijoro amin'ny fahamarinana izahay, dia Ianao no miara-dalana aminay, ary izany no ahitan'ny olona anay, ahafantaran'ny olona fa zanak'Andriamanitra tokoa izahay. Dia mombà anay, tantano izahay, arovy izahay. Miaraha lalana aminay Andriamanitra o amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Eny ary havana dia samia tahian'Andriamanitra indray mirary soa daholo.